Zay ny hevitry ny olontsotra mahakasika ny sehatry ny fananana asa fa ireo endrika ny tsy fanajana ny zon'ny mpiasa no tena antony maro mahatonga ny fitarainana eny anivon'ny sendika iny amin'izao fotoana izao ankehitriny moantsika ao anatin'ny vanim-potoanany fanarenana ny antson'ny fitondram-panjakana aingana mba anarana izany indrindra ny eo amin'ny sehatry ny toekarena sy ny sehatry ny sosialy ny sendika. Ravaka ny Raiminala Stefana Razafimandimby no nanangona ny vaovao. Fitarainana manodidina ny 30 ka hatramin'ny 20 isam-bolana no voarain'ny birao ny fisiambarana Alamanga. Fitarainana mahakasika amin'ny ankapobeny ireo endrika ny tsy fanajana ny zon'ny mpiasa sy ny fahina ara-tsosialy. Efitrana songadana sy manaira ny fisiamarin'ny sain'ny tompony andraikitra tamin'ity andro natokana ho fanambarena ny fetin'ny asa ity ny hoe asa mendrika asa mahavelona. Tsy ny ohatrany aminay fisiamare manokana zany a dia ny fitokevo ny loha hevitra lehibe netinay dia hoe asa mahavelona, asa mendrika sy asa mahavelona. Ohatrany ahoana moa asa mendrika ohatra hoe asa mahavelona? Asa mendrika zany aminay a dia ny fanajana ny zon'ny mpiasa any anatin'ny toeram-piasany rehetra na izana izy io. Ny asa mahavelona zany a dia tsy ilay karama tena hoe inay moa tena fisiamarehefa tamin'ny milina taona ela mefa hoe tokony any 1 million varavaratsy ny karama farany ambany fa tiana hatramin'ny sira, siramamy, jiro, rano. Ny conférence des travailleurs de Madagascar na ny CTM kosa dia nanaitra ny sain'ny fitondram-panjakana ampiseho fahavononana ara-politika anome sehatra ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny toekarena sy ny sosialy amin'ny alalan'ny fananganana ny filan-kevitra ara-toekarena sosialy arak'izay voavolaza ao anatiny lalam-panorena repoblika fahefatra. Atsangana miasa ny conseil économique et social et culturel raha tsy miasa io dia ohatra mitany mankela mafiatsika satria la fin'ny grevy satria ny kotora politika ihany zany no atao fa ny fampanisana anjara ny hery ara-sosialy ny hery ara-fibarena ny hery ara-kolotsaina dia ohatra hoe amin'nykamozavatra ihany tetika dia ny hoe politika ny zava-dehibe ny politika tsy aina tokana ao anatin'ny firenena fa ny fitambaran'ireo ara-kevatreo zany mafahana hoe mafoitra ny fifanakaovan-kevitra misoroka zay asoroana amin'ny resaka hoe fifikevitra sy ny fitonany firenena amin'ny akapobelka aminay zany aloha hoe maitsy ary efa tany amin'ny taona dimy amby sivifolo mizavosavotany nandrinay hoe ipetrahany io sehatra anakiray fanafampidinitro manaratina anao dia mbola tsy ara-pitovoiza izy raivolanay fa fotoanany zao ary anisan'ny marika itsarana ikoka mazotoram-panjakana hoe tena manana fahavononana mifampidinika sy afanay an-tsara ny herin'ny erifelin'ny firena be izy amin'izao fotoana zao. Ny aiky ity mpandrindra ny CTM ity fa niena ny herin'ny sindikat eto Madagasikara atatao anatiny taona vitsivitsy indrindra nandiditra ny krizy milalao amin'ny firenena. Na izany aza nefa nisy ireo zava-bita toy ny famolavolana volavolan-dalàna entina manatsara ny faripianan'ny mpiasa sy ny fahina ara-tsosialy.
Andrasana kosa hoy izy ny anjara andraikitra fanjakana izay tokony hamoaka ny resa-teny mikasika ny fampiarana ireo volovolan-dalàna roa ireo. Misy ny velan-kevitra naranadihevitra ny arahan'ny sitema sy ny fils et Marie ny karakara androany teto amin'ny tranom-bokin'olona Analakely, nentina nanamarihana ny fetin'ny asa.